Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Farmera apatsika indray manaraka ny loteur et la foi de Madagascar amin'ny fotoana izao. Mandrimandry manana retina, malaza ny toetra misy ankehitriny io fomba mpitenenana malagasy io. Sy avy hatrany dia manantona dokotera ny ankamaroan'ireo malagasy rehefa marary. Ny ankamaroan'ny aretina eto Madagasikara nefa dia azo avy amin'ny mikroba avokoa. Misy amin'izy ireny no mahafaty raha tsy voatsabo ara-potoana araka nambarany dokotera Rakotoarivelirivo. Nandritra ny journée scientifique de la Société de pathologie infectieuse ny fanterahina mitsimbazaza. Arahintsika tahaka izao ny fanazavana no entiny. Ny loha efa ndraikinay zany tamin'ity taona ity na hoe amin'ity isankeny fivona ity a dia manatao hoe urgence en infectiose, izany hoe ilay aretina azo avy amin'ny mikroba mila fitsaboana faran'izy aingana. Ny antony a rehefa tsy voatsabo faran'izy aingana mantsy ireo aretindreo a dia mikarika fahafatesana be dia be. Ny hitanay zany amin'ny fomba amin'ny fiasanay andavamandro amin'ny hôpitaly dia marary tonga any aminay a somary efa taratara izy vao tonga any amin'ny hôpitaly. Dia amin'izao fotoana izao dia mahatsapa fa ambony be zany fahafatesan'ireo olona mitondra ireo aretina fana azy anatin'ny hoe urgence en infectiologie izao. Misy efatra andresahanay eto a, misy ilay osaivola moa izany, dia misy any atao hoe meningite, dia misy any atao hoe neuro infection na atao hoe aretina miavitro zany. Dia ny farany a resaka hoe choc septique, raha hoe olona rehefa manavy zany dia lasa ambanibe fisotrahany malambe ambonibe ho any tapavadatandreo satria anao any amin'ny telopolo ka hatramin'ny efapolo isanjato ny marary hatrandreo aretindreo a ny maty. Dia fafantarina zany fitsabonamana hoe ahoana ny fomba fitiliana faran'izaingana andreo aretindreo ary ahoana koa ny fomba ahafahana manome fanafody faran'izaingana. Izay zany no ahafahana manatsara ny fanasanina an'ilay marary. Fa amin'ny lafiny anankiray koa nefa aloha misy ny andraikitry ny olona izay tokony amonjy toeram-pitsaboana na anatina mpisavofarana izay aingana zany a rehefa tratrandreo aretin'ireo fa tsy andry any an-trano a na amin'ny dokotera tena izay vao efa miamiombo ny aretina zay vao manatonapisava. Madagasikara mihitsy ny atao hoe pays tropical, izany pays tropical zany dia misy atao hoe maladie tropical. Ary efa mitely hoe maladie tropical dia aretina azo avy amin'ny mikroba daholo zany rehetrarehetra zany, ny tazomboka, ny tuberculose, ny bilharziose, ny VIH, ny filariose, ireny zany dia aretina azo avy amin'ny mikroba daholo. Fa tsy teny fotsiny afa tsy hoe ny antony telo lehibe mahatonga ny olona anantona tompahasalamana toy ny CSP zany amin'ny dispensaire tonga Madagasikara, dia ny faroa zany ireto fivalanany, dia ireto mitaovam-pisifoana, dia ny paludisme. Ireo rehetrarehetra ireo nefany a amin'ny ankapobeny a dia ireto mahazo avy amin'ny mikroba daholo. Nyjerenako kely momba an'le hoe tara ny olona vao manantona fitsaboana ankoatran'izay, inona ny tena mbola mahatonga an'le tapafatesany io ambony be toy izany amin'le aretina efatra ny lazainy? Le aretina efatra teo a angambany aloha zao ny tena antony voalohany a tara lay olona vao tonga. Ny antony mahatara azy voatonga indraindray izy manao dokotera tena aloha, eo ihany koa nefa ny indraindray ny fahalavirany teo fahasalamana tompom-pahasalamana ary indrindra indrindra koa ny metimanana. Mety misy ny olona matahotra anantona toeram-pitsaboana fa hoe lafo be angamba ny fitsaboana, dia aleo ny aloha zany a manao an'le fitsaboana any an-trano. Raha izay anisany mahatonga azy fa le karazana aretina koa aloha ny ankapobeny dia anisany aretina hoe sarotra. Mankara aretina efa sarotra nefa mbola tara ihany koa fitsaboana azy dia vao maina ampitombo ny tapaatesana. Teneniko teo koa hoe le andraikitra aloha zany dia mitambatambatra, mety misy koa ny anjara amin'ny dokotera mindara-pitsabo hoe mitsabo izy aloha dia rehefa hita mipasahirana izay indray vao lefina any amin'ny hôpitaly. Izay ny antony ampahafantarana ny rehetrarehetra zany aloha ny aty amin'ny andraikitra moa zany dia ny dokotera namana miresahana, dia izay ny fampisarana ihany. Ny fitsaboanandreo aretindreo hoe mety lafo be, mety ohatrinona no any izao le resaka aretina any amin'ny atidoto ohatra? Ny teny angamba le ohatrinona sarosarotra satria arakaraka ny karazana aretina le izy. Misy mora no misabo azy a, mety hoe mena parasetamol fotsiny olona dia sitrana
mora kely zany ary misy nefa ny fitsapo sasany izay mila fizahana mety ho sarotra misy hoe mety manao hatramin'ny hoe skanerany roa fizahanany avokoa zany mety any fanafody ihany koa mety ho lavo satria mety ohatra hoe mety fanafody amin'nanaly na resiny izy ny akapobeany aloha tsy hoan'ny mpitsabo momba ny aretina mikroba ihany fa ny spesialista na hoe no manapahaizana manoka momba ny karazan'ny aretina rehetra mihitsy ato Madagasikara mbola tsy ampy zany hoe mbola betsaka zany ny toerana tsy manana andreo a misy fireo zao dokotera spesialista fantatra aloha amboton zao ny ao amin'ny misy anay zao dia anakitelo manerana Madagasikara de zaysa mieritreritra hoe manerana Madagasikara zay Madagasikara tsara ny fitaovana rehetra na olona zany na fitaovana materialy a ahafahana misoroka sy fisopartany aretina zany raha zanatrika mititreto izy ary mafonjo moa tena zava-dehibe aloha de ny fisakana manitsika tetitreto hoe vahitatsika ngambo vaefa imbetsaka ny any ny feo amin'ny fitondra ny mamilaza fa efa onontsika rehefa mezaka sadafidiran'ny areto eto amintsika.